Croisix, Manul Genau, Nivovo. Asta puti fa falumbropul ni vlana meto na rombropul suruari fa ka felina tandray top class top fa vno yantranono tokatranom cho sa puti ala izao amin'ny lalana ni fa palalambovo eto fa hitalavitra MTV atolotra tsika ni arabary asena panazantsika anaraka ni vovao atramin'ny farany ifantoka tateraka amin'ny resaka renim-pianakaviana ni vovao tsika amin'ny tiariva ety ety panimboana satria dia ankalaza ny fetin'ny renisika raha ampitso makasika indrindra izay ny fanatetiana voalohany lany teo anivon'ny anteny merina Renena ni volavolan-dalana mikasika ny fandraisana andraikitry ny vehivavy eo amin'ny fanapaha-kevitra izany dingana lehibe ho amin'ny fiainan'ny vehivavy zany hoe ramatora Jerson Veronika fanomezana lehibe ihany koa ho an'ny vehivavy rehetra amin'izao akatoko ny fetin'ny reny izao nisy fanatadiana manokana ity mahakasika renim-pianakaviana iray izay hoentin'ny namana Lova Ramanantsoa amintsika. Manamarika ny fiarahamonina moderna izany atao hoe renim-pianakaviana mandray andraikitra sy mandray fanapaha-kevitra izany. Isan'ireo reny manome lanja betsaka izay fomba fiainan'izay ramatoa raha Jerson Nicole Veronique talian'ny fampandrosoana ny fiaraha-miasa eo amin'ny miakina sy ny tsy miakina eo anivon'ny fiadidin'ny tanàna Antananarivo renivohitra. Voalohateny aloha dia miaraba ny reny rehetra na tratra ny fetin'ny reny a hoavyzao amin'nylady hoavyzao. Faharoa ny vehivavy zany a dia tokony tompona andraikitra lehibe dia lehibe amin'ny fiainam-pirenena sy ny fiainatokantrano ary ny fanabeazana ny ankizy a sy ny fiainana andavanandro rehetra zany. Isan'ny laharam-pamehan'ity renim-pianakaviana ity ny fahaizana mandanjalanja sy mitantana ny fiainana an-tokantrano sy ny fiainana arak'asa. Arakarak'le programan'ny asa sy ny ao an-tokantrano zany dia anjaranao zany mandamina an'le fotoana zany mba ho vitanao araka ny tokony ho izy daholo zany ny zavatra andraikitra rehetra. Tsy azo atao ambany zavatra ihany koa nefa ny fitaizana ny ankizy. Aoka mba ho tompona andraikitra foana isika vehivavy a naiza naiza sehatra misy atsika dia mila mijoro hatrany a amin'ny asa manandraikitra sy ny fanabeazana ny ankizy. Ny fanaraha-maso zany no mila atao mafy tsara satria ny ankizy amin'izao zany ny be dia be ny teknôlôjia zany fivoaran'ny teknôlôjia dia mila manara-maso tsara ianao zany atao ke hoe reny zany. Raha eto Madagasikara manokana dia mbola vitsy ny vehivavy mitana toerana fandraisana fanapaha-kevitra 7% izy ireo eo anivon'ny antenimieram-pirenena 10% ao amin'ny antenimieran-dolona 7.3% eo anivon'ny governemanta 9% governor 5% ben tanàna ary 7% mpanolotsaina kominaly. Lany teo anivon'ny antenimieram-pirenena ny 23 melasa teo moa ny volavolan-dalàna momba ny fandraisana anjaran'ny vehivavy amin'ny toerana fandraisana fanapaha-kevitra. Eto dia mirary soa ireo renim-pianakaviana rehetra izay manatrika sy miaino an'izao vaovao izao. Olo mahakasika indrindra izay fetin'ny reny zaitra any dia rahapitso tokoa no hanamariana sy ankalazana ity fetin'ny reny ity izay nitondra sy volana kibo ny ankindrindriny rery. Zava-dehibe tokoa no anokanana andro iray ho azy fa isan'andro kosa no tokony anehoana fitiavana izy ireny. Tsy nandeha kosa nefa ny tsena mahakasika n'ireo entana natao fanomezana amidin'ireo mpivarotra eny rehetra eny. Fanadidiana Jemima Radaniel sy Mamy Rasonaivo. Tsy nisy ny tsena ho an'ireo mpivarotra mivarotra ireo kojakoja ho an'ny fetin-dreny tamin'ity taona 2020 ity raha efa tamin'ny herinandro lasa teo iny no efa nanomboka ny varotra ireo kojakoja ho an'ireny ireo mpivarotra. Nu mă numesc, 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 nu mă numesc
zava-dehibe tokoa no anokanana andro iray ho any reny entina ankasitrahana azy noho izy ilay loharanon'ny poirana. Arak'izany dia mirary fety sambatra ho an'ireny rehetra amin'izao fetin-dreny izao. Ivadika amin'ny lafin'ny fahasalamana isika efa miditra tsikelikely amin'ny vanim-potoana ny ririny isika izao, fotoana izay isan'ny tena mampirongatra ireo karazana aretina maro toy ny sery, ny gripa ary indrindra ny COVID-19. Manoloana izay indrindra dia nanamafy ny hetsika ny ministeran'ny fahasalamana ny anaovana vaksiny fiarovana amin'ny COVID-19, eo ihany koa ny fanentanana amin'ny fanajana ny fepetra maro isan-karazany fanadihadiana. Tsy marisika loatra manao vaksiny fiarovana amin'ny COVID-19 ny vahoaka manodidina ny sivial sy roety sy iray tapitrisa atao anatin'ny herintaona ireo nanatontosa ireo fetrana vaksiny amin'ny COVID-19 manerana ny Madagasikara araka ny tarehimarika avy amin'ny fikambanana ny iraisam-pirenena misana ny fahasalamanana ny OMS. Azany hoe eo amin'ny 4,500 ihany no nanao vaksiny ny 5,420 teo. Ny antsasaka ireo nanao vaksiny dia nanatontosa izany tao anatin'ny herintaona. Tamin'ireo fetrana vaksiny miisa 5,700 voarainy Madagasikara, 250,000 ihany no nampiasaina, izany hoe manodidina ny 5,700 sy 7,500 sy 8,700 sy 8,000 araka ny fanamariana nataon'ny OMS hatrany. Manohon'izany dia isan'ny fanamafisana sy fanetsehana ny mponina amin'ny fanaovam-baksiny tafiditra ao anatin'izany indrindra ny fanaovam-baksiny anti-COVID mandritra ny zato andro izay karakarain'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka. Araka ny fanamariana nataon'ny ministera dia efa miditra tsikelikely amin'ny vanim-potoana ny ririny isika izao, fotoana izay mampirongatra karazana aretina toy ny gripa sy ny sery ary ny COVID-19 indrindrindrindra. Etsindan'izany dia tsapa ho somary mivay ihany koa ny fanajana ireo fepetra sakana mba tsy hipartahany ny vanana aretina, ka izany indrindra no antony mahazava-dehibe ny fanaovam-baksiny. Raha ny vinavinan'ny ministera dia manodidina ny 8,000 eo ireo olona tokony ho vita vaksiny hatramin'ny farany ity taona 2,020 ity. Mbola eo amin'izay sehatra ny fahasalamana izay hatrany azotranona amin'ny alalan'ny fandidiana ny aretina mamany lava eto Madagasikara dia mbola betsaka ny vehivavy ny tratran'io aretina io, noho ny antony maro ny fahasarotana teo ampiterahana no mahatonga izany. Maimaim-poana ny fandidiana ity falana aretina ity. Antony mahatonga ny aretina mamany lava ny fahasarotana eo ampiterahana, azo atao tsara ny manasitrana izany amin'ny alalan'ny fandidiana amerenana amin'ny laoniny tatavy izay niarany faharovitany. Ho antsika eto Madagasikara, ezaka maro sosona no efa vitan'ny fitondram-panjakana amin'ny alalan'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka sy ireo mpiara-mombonantoka entina anafonana ny aretina mamany lava, ary tsara ny manamarika fa vehivavy misy arivo mandritra ireo hetsika fahobefanao indroa isan-taona no ezahana isitraka ny fitsaboana sahaza. Mamaim-poana kosa ny fandidiana sy ny fanafody ho an'ireo raisina an-tanana eny anivon'ny toeram-pitsaboana. Ankoatra izay, entohana sakafo maraina sy atoandro ary arivany marary andalam-pitsaboana sy mpanaraka azy mandritra ny fijanonany ao amin'ny hôpitaly. Mandritra ny hetsika kosa, mahazo kita dinite izay tana saka, dra, osy, serveta, savony, cuveta, so, gobele ny vehivavy mandalo fitsaboana. Tsy ara-materialy ihany anefa fa misy indrindra koa ny toana ratsaina na ny prise en charge psikolojika iarahana amin'ireo manam-pahaizana manokana amin'izany. Zava-dehibe tokoa ny fanafonana ny aretina mamany lava izay fanatanterana ny velorany fahadimo
teboka faharoa izay miompana manodidina ny fahasalamany ny reny sy ny zaza. Miara-miasa akaiky amin'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka ny ministera mponina amin'ny famerenana indray ireo vehivavy notsapona eny anivon'ny fiarahamonina. C'est trop génial! Un large choix de carreaux abordables et de qualité. Batimax, le partenaire des bons plans. Batimax, la qualité au meilleur prix. 3X, de l'énergie en canette, au goût très frais, pour booster tous les grands moments de ta journée. 3 fois plus d'énergie pour ne plus t'arrêter. 3X, triple ta force. Oany nosibe kosa isika amin'ny fanadidiana manaraka lafin'ny sosialy ka praraka ny famovozana ao nosibe na mikasika ny tsy fananana taratasy ara-dalàna izany na ny tsy fanajanana lalàna amin'ny famovozana. Anisan'ny olana amin'izany ihany koa ny fivezivezen'ny bajaja satria dia ny 100%n'izy ireo ihany no manana taratasy ara-dalàna afaka miasa. Manoloana izay dia nisy ny fidinana ifotony izay nataony teo anivon'ny kômina ao nosibe. Fanadidiana miaraka amin'ny namana Volasoa Ravelson. Efa mahery ny 2000 nisan'ny bajaja miasa eto Nosibe amin'izao fotoana izao kanefa zara raha ny 100% amin'izany ihany no ara-dalàna na bajaja izany na mpamily. Amalohan'izany dia nisy ny fidinana tampoka izay nataon'ny mpiasan'ny kommune sy ny centre fiscal tamin'ny herinandro ity. Bajaja 30% no fantatra fa tsy ara-dalàna tamin'izany satria efa misy ny famantarana manokana na hoe autocollant apetaka amin'ireo bajaja ara-dalàna. Tsy arakaraka ny amarozan'ny bajaja izay hitantsika mandeha amin'ny lalabe io. Ke hoe firy amin'ireo io no manara-dalàna. Tsy mahampy 100% n'izy ireo manaraka amin'ny lalabe io zegny ma. Tsy ara-dalàna, tsy amina patanty fo zegny. Eo moa ny raha hafa, tsisy assurance, tsisy sasany na ny mpitondra izy tsisy natapera. Igny moa samby amin'ny tompony andraikitry ny fanandrifizy fa ninay de hoe fagnaramaso amin'ny fantapaketra. Io karaha taony asa jiaby. Ny mpitatitry dia somi amina fanifana impôt koa, impôt synthétique plus précisément. Fa indrindra io bajaja io e efa misy fetra efa ny feralana hoe zao e ka nagnino moa ny sasany magnefa nagnino tsy magnefa. E Kenya nandalo fotoagna sarotro ny firenena indrindra antsika tanosibe teto tagnatina fotoagna lavalava ary zegny naviagna tagnatin'ny taogna hoe tsisy raha etsika natao mihitsy izy eo miaraka mahitantsika fa hoe efa mihamaletry ny lalana mba tokony samy miezaka mba ho fagnatsaragna ny vola miditry ho an'ny kommune sady indrindraindrindra mba hoe isiany fampagnaran-dalàna eo amin'izegny hoe fitaterana antalana ely ny nosy mety. Ny tena olana raha ny fanazavana dia ny ankamaroan'ireo tompona bajaja dia olona mahitahita sy mpiasam-panjakana ary mpandraraha ka reo mihitsy no anisany tsy manara-dalàna. Efa tapitra tamin'ny faran'ny volana marsa teo ny fepotoana farany izay tokony andoavan-kehitra mbola nomena fepotoana fanampiny anefa ary naraina fanentanana sy fampahafantarana ireo tompona bajaja. Lafin'ny kolontsaina entina anomezan-danitsa sy ny artista sy ny asatanany dia misy ny hetsika fampiratiana tanterahana etsy amin'ny lapan'ny tanàna Analakely nanomboka ny alakamisy teo ary tsy hifarina ratsy amin'ny fa araika ambin'ny folo jona ho avy izao. Fanadidiana Jemy Mara-Daniela sy Mamy Rasonaivo. Ny kommune Antananarivo renivohitra dia manome sehatra hatrany ny mpanakanto malagasy amin'ity indray mitoraka ity dia aneho ny talentany sy ny asatanany. Ho an'ny artista malaza Nova Ramanitra Desima izay ampiseho ny sanganasany sy anao varotra fampiratiana etsy amin'ny efitrano malalaka ny lapan'ny tanàna Analakely. Nanomboka ny 26 Mey ary tsy farana ratsy ny 13 ny volana jona izao ny hetsika fampiratiana. Marina fa tsy misy ny vidimpidirana. Ny mampiavaka ny sanganasany ity artista ity mihoatra ny hafa dia ny loko no nasiana sary izay ahitana tabilao vazy vita amin'ny tany ary hita ihany koa ny vazy lehibe azo asiana rano na atao haingon-trano. Misy ihany koa ireo tabilao afaka ampiarahamina amin'ny vazy. Manodidina ny 30 karazana ireo tabilao contemporain hita eny an-toerana. Amin'izao fankalazana ny fetin-dreny izao ihany koa dia misy ny fanomezana tolotra ho azy ireo. Tsy ho an'ireny irery ihany anefa fa natokana ho an'ny fianakaviana manontolo ihany koa amin'ny fanaovana haingon-trano.
Ivadika eo amin'ny lafiny fanatanjahantena isika tsy lalao ao anatin'ny ekipa pirenena Barea de Madagasikara itsony Iabel Anise iny fanambarana nataony tao amin'ny page Facebookny amin'izao andro vitsy mialohan'ny hikatroan'ny Barea amin'ny Ghana izao. Efa nifampiresaka sy nifampidinika tamin'ny fianakaviana sy ny mpitantana baolina kitra sy ny olona maro teto Madagasikara ny tenako araka ny fanazavany mialohan'izao fandraisana fanapaha-kevitra izao. Mafy kosa nefa Iabel Anise fa ho aoriana ny Barea de Madagasikara mandrakizay ny tenany ary anoana ny ekipa pirenena malagasy araka izay vitany. Taranja tolona tsy naomby ny mpikatroka malagasy nandritra ny fidinany tompon-tanan'i Afrika teo amin'ny taranja tolona izay nitaterahana tany Maroc. Resy teo amin'ny fidinana voalohany avokoa ny mpikatroka malagasy fanadihadiana. Ratsy ny vokatra ho an'i Madagasikara nandritra ny fiadinan'ny tompon-tanan'i Afrika taranja tolona izay nitaterahana tany Maroc araka nitatitry ny filohan'ny federasiona Mamitina Ravelosson. Resy teo amin'ny fiadinana voalohany avokoa ny mpikatroka malagasy araka ny fanazavany dia niainga avy amin'ny teboka telo izao tsy fombiazana izao. Ny voalohany a dia ny poule teo amin'ny tirage au sort zany a sendra ny taolany sika akory atao fa zay ny vokatry ny tirage au sort. Ny point faharoa dia ny fahatsapana fa tsy ampy rencontre international tanteraka ny mpikatroka malagasy izay lafin'izay nefa dia miankina amin'ny hoety manana tanteraka raha malala nefa ny fahasairanana zay mbola andalovanay eto nefa nitaranja tolona rehefa anangatahanay fanampiana ombenimbeny a ka dia mbola miandry ny vaholana amin'izay lafin'izay. Ny teboka fahatelo a dia hita sapa ihany koa fa nisy fiatraikany a tanteraka teo amin'ny fanomanantena ny atleta malagasy a indrindra fa amin'ny lafiny ara-tsaina ny savorovoro mialohan'ny fiangana zany hoe le hoe ho lasa sa tsy ho lasa na hoana ihany a na dia ny ezaka raha izahay a mpitantana mitady ny hoetimanana mba ilaminan'ny ankizy mialohan'ny fotoana dia ireny ny zava-misy ary atreto aloha zany dia mbola tsy mivahany olana zay no azo ambara. Reo zany ny teboka telo goavana izay tsapanay tao anatin'ny bilan tapirehan'ny compétition sy ny championnat d'afrika zay azo lazaina fa totosa somatsara taty a Maroka iny. Na teo aza ny tsy fambiazana nandritra ny faninanana fidinan'ny tompon-tanan'i Afrika dia azo lazaina ho fandresena lehibe ho an'ny Madagasikara kosa nahazo ntsika toerana eo anivon'ny confédération africaine na ny United World Wrestling Africa. Tompony lehibe ho an'ny mpikatroka malagasy ny fahazotsokiterana io afaka miady isika amin'ny lafin'ny fandraisana faninanana eto Afrika sy ny fampifanana maro isan-karazany ony filo Mamitina Ravelosson. Taranja baolina lavalava ny vahiny tany Tomasina ny mpilalaon'ny Makidy Madagasikara latsaky ny 20 taona ny faran'ny herinandro teo. Nisy araka izany ny lalao ara-pirahalahiana izay nikatroan'izy ireo tamin'ny ekipa voafantina avy ao Tomasina latsaky ny 20 taona. Fanadihadiana. Nizara ny traikefa ny tamin'ireo tanoran'ny Tomasina latsaky ny 20 taona ny Maki Ivin izay niatrika ny fiadinan'ny tompon-tanan'i Afrika farany teo. Tsy nivokatra teto ny zava-dehibe fa ny fahaiza mampita lesona ho an'ireo mpilalao namana any amin'ny faritra. Nanatombo teo amin'ny lafin'ny teknika sy ny fahaiza miaraka ny Maki Ivin. Mazava loatra fa maromaro ny baolina nety tanana tonga an'izy ireo na izany aza nahatonga baolina nety tanana ihany koa ny mpilalaon'ny Tomasina. Manana mpilalao latsaky ny 20 taona i Tomasina ary maromaro no niatrika ny fampivonoana tao anatin'ny Maki farany teo. Mpilalao roa ihany nefa ny voatazana hatramin'ny farany. Fiatrehana lalao matetika sisa no tsy ampy ho an'ny Tomasina. Ny tanjona tamin'izy ity voalohany indrindra dia hitarahy fanasady zany ny ezaka ataon'ireo mpilalao avy teto tany ary ihany koa ny fampizarana eo amin'ireo samy mpilalao sy ny mpanazatra ny ekipa nasionaly izay tonga eto sy ny mpanazatra regionaly zany hoe ny mpanazatra eto an-tanana. Manahoana ny fijerinao izay hoe ho an'ny sikady zandona izay raha eto Tamatavy? Raha ho an'ny sokazo zany no voalohany indrindra raha ho any eto an-tanana efa manomboka zany manana ny toerana izay satria iarahantsika mahalala fa efa anatin'ny litatsely zay anatin'ny
rugby au niveau, arreu scăzând rău, atunci nu am de întors arreu scăzut bine, ce mă dezară mi a federal la doi ani am tot alas, e fa facem la locare zero ani, fa fa nașa la un volum, de două ani vânzând fa presa, și ni tot rău, a fa nem rău, tot na dai că și pa nașa, de nici pas normal, de nici sau atunci locare ne dăm zero, a rice ani nu uite ne am afișna am ni rugby la rău făcut. Ina ita nu e să cană o ani rugby național. Sacana nu vorbim din da, eu Andreea, eu zâneam un fapt rea de zâneam fruta fătăs, fa câtii muzâne fa tăi fa urană, întâna muzâne am nivezat fruta fătăs, așa că îmi fi fan nana te bila fruta fătăs, anume la cei cinci ani anova, la fan nana te avacam fira, dacă un pildă lau, un cinci ani fa cei trei muzâne te șoane bide pe, niște ușe, la cei mulți ușe, iar a tii, iar i fun zâne, ni, iar așa mă tot mii ați nori pia cu mați, ar fi mult fa tăi fa urană, am fost trei muzâne, am ni fa na tărana. Kianza itu misi bersih, macam loh sih. Kianza tu kan mungkin kitinya afan yang berlawa sih fanina. Ia zakani yang mereka afanar nawan suka sandan liginya. Senar nam titu pelarufan itu urup tatana ani tueran. Amarana tsika ny fotoana dia mbola izay taranja baolina lavalava izay hotaterahana rampitso eny amin'ny kianja Makendrotapenaka ny fiadinany amboaran'ny filoha manomboka miditra eo amin'ny andro voalohany ity fotoana ity ihany koa no amidy voalohany ary asehon'ny petit baolina lavalava ny fanamiana vaovao izay amidin'ny Vezo Création miaraka amin'ny Federasiona Malagasy ny taranja baolina lavalava entina anampiana ny makivehivavy asety izay andeha hiatrika ny fiadinany tompon-daka eran-tany. Filevana ianina ambin'ny folo tafita amin'ny dinihan'ny ampavalan-dalana topelina topo faino hiatrika ny fiadinany amboaran'ny filoha isy osy hatramin'izay ary anaporofo ny tanjany sy ny fahaizany FTM Manjakaray sy ny Mangara amin'ny fananana ity rehefa tratran'ny baolina kamely nandritra ny fiadinany tompon-daka ny topo fa isan lalo tena andrasan'ny mpakafy lavalava rampitso araka izany ny fionana eo amin'ny FTM Manjakaray sy ny SCPP Sarety ary ny fionana eo amin'ny Mangara sy ny Iskar nandritra ny andro voalohany amin'ny fiadinany amboaran'ny filoha. Amidy manomboka rampitso ihany koa ny t-shirt vokarin'ny Vezo Création entina anohanana ny maki asety vehivavy. Fanamafisana ny zavatra efa nolazainy iny izany hoe tena manomboka ny coupe du président. Ary ararotina amin'ny fanombohan'ny coupe du président io a no andefasana ilansena ny ilay fivarotana maillot sy t-shirt entina anampiana ny maki vehivavy no mba afantaran'ny olona afantaran'ny malagasy rehetrarehetra mihitsy zany a ny hoe andeha no coupe du monde any Afrique du Sud ny vehivavy asety rugby amin'ny volana septambra. Zay zany ny tena tanjona hoe mekanjo ny tiserto daholy a ny tsika malagasy zany ary ny vola azo amin'izany moa dia ny tombony zany a dia hoentina anampianan'ireo maki vehivavy reo tena hoe alefa any amin'ny kontiny zareo tsirairay aby amikafana konty ao amin'ny société générale zareo zany a dia vesena any amin'ny konty anzareo a dia sady manampy anzareo zany a amin'ny fitantanana ampianany mahitantana vola mipetraka any amin'ny banky zareo. Ireo mpijery iroanjato tonga voalohany ny vidiny fanamiana ity dia tsy mandoa vidimpidirana intsony i Marcel Rakotomalala 3 alina ariary ny vidiny t-shirt iray toy izao ary ny fandaharam-potoana ho an'ny lalao rampitso amin'ny sivorany FTB Anatotapenaka 15 hiatrika amin'ny 15 efa anapasika amin'iraika ambin'ny folo orany Iskara ifampirazava amin'ny Mangara ary amin'iray orany te efa anaty azo hikatroka amin'ny kopa ary ny lalao farany tena andrasan'ny maro dia ny fionana eo amin'ny Besarety sy Manjakaray. Dia misaotra anao hatrany tompoko lasy tompoko vavy niara-dalana aminay tamin'n'ity androany ity tao anatin'ny fampalalam-baovao saorana koa ireo namana rehetra teknisianna sy namana mpanao gazety niarana natosan'ny vaovao tamin'n'ity androany ity manome fotoana indray ny tena ko amin'ny manaraka eleoma tompoko 3x nanolotra anao teo ny vaovao.